இருப்பாங்க ஸ்கெட்டு சுற்றுநோ சைத்து சுஸ் பண்ணுறோம் அன்விசனோ நைத்திய லா தித்தி லாதின்ற யோன நயம் நோ ரஷனை தின் நோ தின் நோ சை மாம்போற்ற சவனி ஃபுனை ஒத்துங்க ஃபுத்துக்துரு ஃபுனுஃபு ஃபுன்சக்கான் தின் நோ சை ஃபுனை நோ கிறிஸ்தி அருந்தின் நோ மண்டா நோ சை மேனோ நைதே fanadiovana anahy famelana ny elokay hanananay fiombona ampiainana aminao kristy jesosy atonga anay andeha araka ny sitraponao ka hitory ny atsaranao sy ny famonjena vitanao amin'ny olona rehetra katakanao fanahy masinao fomba ny teny tondra fiainanao anay anaran'i jesosy amen tena andriamanitra anjarantsika zao alaty fahatelo a amin'ny adventi zao a dia ny Luka toko fahatelo andiny voalohany ka hatramin'ny fahaenina Luka toko fahatelo andiny voalohany ka hatramin'ny fahaenina dia miara-mitsangatsika mankizany amin'ny anaran'i Jesosy ary tao taona fahadimy ambin'ny folo nanjakan'ny Tiberio Kaisara fony Ponti Pilato no governora tany Jodea ary Heroda no mpanapaka tamin'ny Galilea ary Filipo rahalahy no mpanapaka tany Itoria sy Trakonitisy ary Lisania no mpanapaka tany Abilena ary Anasy sy Kaiafa no mpisorona be dia tonga tamin'ny Jaona zanak'i Zakaria tany nefitra ny tenin'Andriamanitra ary nankany amin'ny tany rehetra any moron'ny Jordana izy nitory ny batisan'ny fivavahana ho famelan-keloka araka ny voasoratra ao amin'ny bokyny teny Isaia mpaminany hoe zany misy feony miantso mafy any anefitra hoe amboaro ny lalan'i Jehovah ataovy mahisy ny lalan-kalehany miloasa rehetra ho totofana ary mitendrim-bohitra sy ny avoana rehetra ahetry ary ny meloka isy ary ny lalana metotoana ho amarinina ary ny nofo rehetra ahita ny famonjen'Andriamanitra ray masinao manomasinanay amin'ny fahamarinana mitendrina ny fahamarinana amen ny fivorana malala ao aminao rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy amen andinin'ny fahatelo no fony ny tenin'Andriamanitra anjarantsika Jaona mpanao batisa nitory ny batisa ny fibebahana ho famelan-keloka Jaona mpanao batisa nitory ny batisa ny fibebahana ho famelan-keloka amafisiny Jaona mpanao batisa zany amin'ny Matio toko fahatelo ny andiny voalohany sy ny faharoa hoe mibebaha ianareo fefakaiky fanjakan'Andriamanitra ary io no fony ny tenin'Andriamanitra anjarantsika ny handraisa sika ny tenin'Andriamanitra ny tondra fibebahana ary mahatonga antsika hanana ny fanjakan'Andriamanitra ho vahoaka ny fanjakan'. Tena misy filaharana mazava tsara mitoro teny Jaona zay mandray ny teny dia mibebaka zay mibebaka dia manana fiainana malakizay na ny fanjakan'Andriamanitra Jaona mpanambadisa dia voomana fa mbola tsy teraka akory azy nilaza ny anjely tamin'ny Elizabeta fa hiteraka ny Jaona mpanambadisa mpianoha lalana an'i Jesosy araka ny vakiteny efa nivakisika teo a indro zany maniraka anirako eo alohanao zany hoe nanomana ny fonony jiosy na ny zanak'israely amin'ny atokavany mesia io no mission na missiona ny Jaona mpanambadisa amin'izany missionany zany dia isan'ny mahalehibe ny Jaona mpanambadisa ny mpaminany rehetra mba nanira hita zany mesia zany tsy misy afa-tsy Jaona mpanambadisa ary amin'izao toko voalohany andiny fahasivy amby roapolo dia nanondro mazava izy Jaona mpanambadisa raha nahita ny Jesosy avy manato rano batisa dia io izy indro ny zanak'on'Andriamanitra zay naitra ny fanontany zao tontolo izao io ny mahalehibe any Jaona anateriny vehivavy Jesosy tsy misy lehibe no jany ny mahalehibe azy tsy kiraty tsy voninahitra fa noho izy nanondro mifantana any Jesosy ho mesia ho mpamono
musisz o tym tulisz. Skeku, te ma najliczna lipi, a więc za co no propatisza? Nian pienan co no propatisza di na nuru, a ty susisz. Ni tona niu lipi pa kaiska an raya di sus. Arna sain ni zona za ui, di sus se me se utum fa iskusa se maitsi, ni hena za ui, ni maia na wanao. Mampanotantsika dia tsy maintsy vonony zany iena zany tsisy mihitsy zany fa Jesosy no hita ny fiainantsika. Tena fianarana lehibe sy matanjaka zany fampianarana zao raha mpanao Jesosy zany. Zany hoe hita eo ny fiainanao Jesosy. Eto dia mazava ny teny tonga tamin'izao nany tenin'Andriamanitra. Tahaka ny mpaminany zay nasoina teo amin'ny testamenta taloha dia tanteraka ihany koa zany hoe tonga tamiko ny tenin'i Jehovah. Zay foana ny tenin'ny mpaminany raha ilaza ny hafatr'Andriamanitra izy. Tonga tamiko ny tenin'i Jehovah. Ka di Jaona mpanao batisa ity dia mpitondra ny tenin'i Jehovah na mpitondra ny hafatr'Andriamanitra. Vita batisa rehetra koa dia manana zany fanompoana masina zany mpitondra hiavitra Andriamanitra. Tsy voateny hitoroteny ety amin'ny pôlpitra fa hita eo amin'ny fiainana ny fijoroana ny fitiavana ny fitiavana ny asan'Andriamanitra ny fizarana zay masoa amin'ny fiainana andavanandro. Tana fa isika dia mpitondra ny hafatr'Andriamanitra. Taminany avokoa ny mino rehetra. Taminany eto sy nilaza ny zavatra lasa sy ny hoavy fa mpitondra hafatr'Andriamanitra antika. Ka Jaona mpanao batisa dia mitondra ny hafatr'Andriamanitra voalohany dia nitory ny fibebahana. Io no hafatr'Andriamanitra no entiny nitory ny fibebahana izy. Ino no masarobidy ty fibebahana ty? Nahoana ny tsy maintsy mitoriana ny fibebahana? Satria ao anatin'ny alahadiny advent sika dia nidikany advent dia fahatongavana na fiaviana. Izy ilay ho avy andrasana dia Kristy. Jaona zany dia nanomana ny fony Jiosy ny zanak' Israely ny amiavian' Jesosy ilay Mesia. Rehefa nigadra tany an-tranomaizitra Jaona dia vakisika tamin'ny filazantsara teo ny hoe naneraka ny mpianany izy tany amin'i Jesosy hoe lazao anontanio hoe izy va e ilay nandrasa ny sambolafo mandrasantsika. Io ilay advent oa sy andrasana ny avian'ilay mesia efa tanteraka io fa teraka tao an-tranonombo Jesosy a tsy o ndray no fiandrasana ataonany iny amin'izao fotoana zao fa ilay fiaviany amin'ny fiainany tsirairay avy voalohany amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra no tonga ao amintsika tsirairay avy Jesosy. Ambarany tsara zany eo amin'ny Jaona toko fahefatra ambin'ny folo andiny fahatelo amby roapolo hoe raha tia ianareo dia tany nanteniko azaso indray mihitsy no honina ao anatinany. Ao amin'ny batisa koa dia lazainy Paoly amin'ny Romana toko fahaenina andiny fahatelo hatramin'ny fahaenina hoe niarana levona tamin'ny Kristy tamin'ny batisa ary niarana zany hoe manana fiombona ampiainana amin'ny Kristy. Zay tsy naveriko matetika zany fiombona ampiainana zany rehefa mampianatra any amin'ny toriteny a na amin'ny fanasany tompo zay oraisintsika androany dia tanteraka amin'izany koa ny advent tonga amin'ny fiainantsika amin'ny korotianany voalohany toko fahafolo ny andiny fahaenina ambin'ny folo hoe ny kapoka ny fisaorana zay soratsika zay firaisana amin'ny Kristy ka zay ny mofo zay vakintsika hoanintsika rehefa avy eo
tsy firaisana amin'ny tenan'i Kristy. Izany no atao hoe advento tena incarné, tena tonga anao fa ny fiainanao ilay Jesosy, fa tsy ivelany. Andrasanao izy dia tonga amin'ny alalan'ny tena toetra ao anatinao. Andrasanao izy tonga amin'ny alalan'ny batisa sy ny tena manirana zay efa iainanao, hoaninao, sosotroinao ary tena tanteraka ny tenin'ny apôstôly Paoly hoe angalatiana toko faharoa andininy faharoapolo hoe tsy zao soa novelona fa Kristy novelona. Atao zany ny anarany advento ry havana. Kristy manapaka amin'ny fiainanao, miditra amin'ny fiainanao ary eo ihany koa ny krismasy zay ankarazay sika Emanoely. Midika de hoe amintsika Andriamanitra miara-monina amintsika ao an-tokantranotsika izy, miara-monina amintsika ao anatitsika izy. Ary za teo rehefa manano tena hoe raha misy roana telo vory amin'ny anarako dia eo foana ary zany ihany fa indro za momba anareo mandrakariny mbanabatoa fakaperany zao tontolo izao fitiavany zany. Raha miaraka aminao Jesosy de izy no tompo sy mpanjaka ny fiainanao any mampandrisanao amin'ny adinao rehetra. Ka fibebahana de zao ilay fibebahana de tsy hafa fa fanomanana ny fo hidiran'ilay Jesosy. Tsy misy olona mandray an' Jesosy tsy mibebaka zany, tsy misy zany. Ao misy atoko fa fito amby dimampolo na adiny fadimy ambin'ny folo dia lazainy zay vao hoe ao amin'ny torotoro fo sy manery tena nomenako mazavana, ao amin'ny torotoro fo sy manery tena nomena an'Andriamanitra. Honenany Jesosy zany fo tsotra bebaka fito manana Jesosy ianao amin'ny advertisanty izay no afatry ny tenaAndriamanitra hoe mibebaka sika rehefa mibebaka sika de manana Jesosy. Inona moa ty fibebahany ty? Raha Martin Lutera mamaritra azy de miainina sifinoana fahazavainy zany naina sy finoana zany, zany hoe manenina mahita ny arasy ny fahotany hitaka voalohany. Faharoa dia mahita ianao fa io fahotanao io na ny fahotako io na faty an' Jesosy te ambony azo fiza io le nainy. Fa ny finoana kosa de zao hoe mino a fa rehefa mibebaka na de maloto mpanota ratsy fa raha hidiny aza rehefa mibebaka de ovena araka ny teny fakisika tamin'nyalitara teo hoe raha miaraky ny fahotantsika isika de matoky sy marin'Andriamanitra velany olotsika sy manadio antsika ho afaka misy famahirana rehetra. Raha ny Jesosy zay nalasany tamolo tany ampy amelany heloko ampy anadio a io ny foana matanjaka sy velona finoana miorona amin'ny azy fizaliany Kristy. Io foana mahavela heloka ny mpanota efa hovela heloka ianao de minoa fa le Kristy manapaka amin'ny fiainanao zany. Fibebahana de fiverenana amin'Andriamanitra, fanolorana amin'ny fiainana manontolo amin'Andriamanitra. Ka ny olona mibebaka de azo lazaina hoe miala amin'ny fahafatesana mifindra amin'ny fiainana. Tadintsika sara ny tantaran'ilay zanakadala, tantarain'i Jesosy rehefa niverina ilay zanakadala nibebaka izy niala tamin'ny fahotany de hoe nytantaran' Jesosy azy ty zanako ity fa maty nefa velona indray. Ka ao amin'ny fibebahanao de manambara ny fahavelomany zany ary faminany Ezekiela dia lasa zany amin'ny Ezekiela toko fahavalombin'ny folo andininy fa roa amby telopolo lazany Jehovah azy tsy sitrako i Jehovah ny afatesan' zay maty ko mibebaha anareo mba velo ary io na tonga ny zanaompanao batisa niaso satria teo amin'ny Israely de ambaran'ny mpaminany Isaia indro ny aizina manarona ny tany ary ny aizipito manarona ny firenena. Isaia toko voalohany de tena marary hatrany tampidoka hatrany ampaladia ahoana no afaka amin'izany mibebaka manasitrana ny torotoro fo Jehova. Isaia toko faraky metipolo andininy voalohany. Ka to zany dia tsy vitan'ny
ela heloka ihany ny olona bebaka fa velona ny olona bebaka sitrana ny olona bebaka manana an' jesosy ny olona bebaka matofa fiainana marak'izay ny olona bebaka vita fiavanana amin'andriamanitra na izy anakadala rehefa ny bebaka de hoe izy ray miala aingana ny akanjo tsara indrindra sokorano ny tokony asioperatra ny tanany andeha isika ifaly alao hangana ny ombony na faly tsy vitany zany ihany fa jesosy aza de miteny hoe misy fifaliana lehibe any an-danitra ao an-danitra amin'ny mpanota iray zay mba eritrereto nge zany fanarahan'ny ao an-danitra ny olona anankiray mpanota zany a miandry izy mianakafy ao an-danitra ao anjely jesosy andriamanitra ray ny olom-boavozy ao io fa ny bebaka basto matonao tianany ataotsika ifay ary io no hafatry ny filazantsarany jao paramatisa iny bebahina rehefa afakaiky ny fanjaka aminanitra fanjaka aminanitra eo ngeka jesosy jesosy zany fanjakana sady mpanjaka ny lanitra izy mpitondra ny fanjaka ny lanitra izy izy tena ny raha teo fanjaka ny lanitra izay lazay mety indro fanjaka ny lanitra dia ao anatinareo fatanterahany ao an-danitra raha zay batisany jao ny batisany jao na de tsy mitovy amy batisa ny testamenta vaovao fa ny batisany jao na de batisany fitombanao famelankeloko ihany tsy azahoanao fanemasiny zany tsy sy batisa sy batem trinitaire zany fa batisa fibebahanao famelan-keloka fa ny batisa ny testamenta vaovao zay ianatsika dia mazava tsara ny teny jesosy hoe manao va batisa azy aminaran'ny raisa zanaka ary fanemasina keo am zany batisa sika zany dia tonga zanak'andriamanitra sika mandray ny fananandriamanitra sika mandray ny famelan-keloka sy ny fahasoavantsika ary mandray zany fiainana mandrakzay zany jesosy amzao natoko fahatelo nandiny fahateloko hatramin'ny fahena dia raha tsy ateraka indray ny olona sy mahazo miditra ny fanjakan'andriamanitra ny fanjakan'ny lanitra ka ny fiainanao ny batisa isan'andro hoe martelotera dia ny fibebahany isika rehetra efa vita batisa raha te hiaina am'izany batisa mahazanak'andriamanitra andraisana ny fanay masa andraisana famelankely sy te raha mbaovao fanadiovana dia ny fibebahana ny fiverenana am'izany tao amin'ny ominy jordana no nanaovany janopolo batisa batisa ny rano nanadiovana eoizy io ny any janopolo batisa fa ny antsika inona ny fanadiovana antsika ny rany kristy ny rany kristy ary io no filazany tsara iava ary asaina ny hoe batisa sy ny hoe fanadiovana sy mba rano zay mbolona ihany zany ao batisa fa na rany kristy rany kristy io nanadiovanantsika ka namelana anelosika tsy misy famelan-keloka azosika raha tsy misy raha lasaka hoe nyhebreo toko fasivy nandiny fa roa amboroboro jaona mpanao batisa lay feono miantso mafy any anefitra io ndray mo dinintsika feo miantso mafy any anefitra zany hoe tenin'andriamanitra matanjaka any anefitra io ndray no dinyntsika hoe io no misy onony tsaropanabatisa nataony ambavany ny teny tahaka ny isaia hoe ino reo fa nataoko ambavanao ny tenyko jehova inony io teny io nahony iny tsy maisy torina io tenin'andriamanitra io rery no afaka manorotoro ny fovatoka ibibany io tsy misy olona bebaka zany raha tsisy tenyandriamanitra ary ny fanan'andriamanitra no azahoana mitory zany tenyandriamanitra velono zany rehefa nitory raha amin'ny zakaria tao akibo elizabeta de lazaina fa feno'ny fanahy elizabeta feno'ny fanahy koa janompanao batisa ka miteny zay navoaka ny janompanao batisa mampatanjaka nyity feo tany anefitra nataony janompanao batisa ity de zao ihany teny feno ny fanana andriamanitra velo
Jesus koa nanontolo tena amin'ny Lioka 5:54 dia lazainy hoe mifanahin'izao tompo no ataoniko satria nanosotra ahy hitoro teny soa mahafaly malahelo izy. Ary io no mampatanjaka sy mahavelona ny tenin'Andriamanitra. Fa raha sisy asany fanan'Andriamanitra ny tena dia teny maty zany. Teny maty zany. Na iza mpahay mandahateny, na iza mpahay fanao fahagagana raha tsisy ny fanan'Andriamanitra. Raha misy tsy manana fanahy Kristy de tsy azo izy, tsy amy Jesosy izy, fa ny olona manana ny teny sy ny fanahy ao anatiny de io no atao hoe teny velona no avoaka parole vivante. Lotera de mamaritra ny teny velona io hoe parole vivante, parole puissante, parole qui vive, parole créatrice, zany hoe velona mamelona mamorona fiainana vaovao ao anatiny olona. Celula di Jonathan si non ho tornato mi paio ma mi lava a mona di circoli calm soft on soft on dia mi la manresa ten film si ma tazza che sono zicchia o fiena zicchia calm devo non fa un tazzicchia e tu rai la vofau e tu la fa velumana a ritura Cristi ara carifo la zicchia teore di Jonathan fi fare bilfu ne di fatti la volpù. Raha ti hainareo Jesosy de tarina ny tempoka ary zao sondray noonina ao anatiny izany tenin'Andriamanitra zany mitondra an' Jesosy ho anatsika ka mahatonga antsika ho velona. Farany ty hamboatra ny lalan' Jehovah ty zao nabaaisty de zao ny filazany azy eo no hoe ny losa hotitofana tendrombohitra hetry ny kitotoana amarinina ary faranany aminy hoe ny nofo rehetra hitany famotenandriamanitra ina dikan'izany milalana eto tsy arabe ka hoe mila amboarina na tena loasa de akanjan anotitra nyio tany io tsy zany fa ny loasa zay totofona de manambara fa misy banga ao anatiny ao ka mila firona dina ny banga ao fibebana ny banga ao fo io amboarina io ny fo amboarina mba hahay andray an' Jesosy zay tian'io tenin'Andriamanitra io ambara amboarin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny sy ny fanahiny ny fo mba hiandray an' Jesosy. Inona ny banga? Jesosy ny banga. Tsy nanana Jesosy ny olona zay miaino ny taonam-panatisa tsy nino an' Jesosy ny ankabeazana sy zany ary fa mety homaritra mandrabanga amin'ny fiainana fatina fa Jesosy de mameno mibaka eo fiainanao hoy izy tamin'ny Paoly amponao fahasoavako ny fahasoavan'i Jesosy Kristy hiavana no mameno loasana ny banga ho fiainanao rehetra saro manzany anao ka ho feno fahasoavana sy fitehina zany no afatry ny tenin'Andriamanitra amintsika Jesosy lay tonga lay Emanoela amintsika monina ao anatin'ny fonao sy ny tokantranonao mameny mibanga eo amin'ny tokantranontsika tsirairay avy maro ny zavatra iry ny fonao hitahitanao ty Jesosy mibanga ty mibanga ty mibanga fa saingy zao Jesosy aloha nangata voaloha ny anananao tenin'Andriamanitra velona io nangata ny anananao fiainam-pibebahana aloha ny anananao fonao velona aloha ny anananao firaisana amin'i Jesosy aloha eoa mety Jesosy ianao ilainao amizao fiainana zao zay baka amizao fiainana zao de hoe Jesosy ka tsaro aloha fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana dia manampo anareo zavatra rehetra ilainy fantany fa ilainareo zany maty mbola tsy mangataka azy ianareo hoy Jesosy dia fantatry ilainareo fa tokony anareo zany tendrombohitra
zany dia manambara fa misy zavatra savofona be ao anatisika ao, tena nanasika be dia be. Ilay sorona ino zay mampanakarena antsika ty zavatra anakiray ty any zay mila esorona fantara zay manaratsika be dia be io ka etry zany satria toy ny tena mohitra ao anatsika, mety tsy finoana, mety filanamana fahotana, mety firehariana, mety ho fanamarina tena. Esorona zany le vonona zany arodana teo zany tena mohitra goavany zany. Tamlemaka tsara samy mandinitenatsika hoe inona ny zavatra be ato anatiko ato fa mohitra amy sitrapon'andriamanitra ibebao ialao mpitoatoany amarino io de manambara tsy filaminana, tsy fantanterahana, misavatra korotanao, misavatra tsy milaminao ao anatisika ao, fiainatsika ao. Sika tsiray avy mahafantatra fa jesosy miditra amy fiainanao, ny tenaandriamanitra miditra amy fiainatsika, ny fanan'andriamanitra miasa dia manary zany ny kitotony zany, zany olana samihafa amy fiainatsika zany azy zany nampindia jesosy. Zao mijaona zao hitanareo fiainareo zao jesosy tamin'ny eraka ny raha nijaonao fanabatisa ho any jesosy diofinandro boka maheratra mijamba atsangana ny maty ary malahelo itoyany filasatsa reo le mikototoany reo lay mety hoavoany fa zany no atindia jesosy ny tondra vahaorana sy fandresena mantsika amin'ny ady rehetra ary ny maso rehetra hitany famonjen'i Jehovah. Io namoranany ny perikopatsika ny maso ny nofo rehetra hitany famonjena ahitany jesosy lay mitondra famonjena. Fa tanteraka zany teo amin'ny natokafano nofo nahita maso azyny tamin'izany fotoana zany fa isika kosa dia nahita maso an' jesosy amin'ny foana asika amin'ny alalan'ny teny tena mandrano ary mandraisa sika zany famozeny zany fa amahady vintvintvint o dia ny nofrahita ahita an' jesosy re ofa ho avy izy aminaonatra tsy nino de ny teny hoe reteniny mohitra saromo zahay fa ny mihny kosa de faly ka mi teny hoe avia jesosy tompony ary jesosy koa de vonina mitsina antsika sarany avyka ilaza hoe avianareo zay mitahiny raiko mandovavy fiainana marakzay sokafo amy tanany mandray antsika rehetra hiditsy ifanjakany lanitra hiditsy ny lanitra rahatra zay zay afatry nyjaona fanaovatisa de ny andraisana ny teny teny mafy any anefitra de ny teny velona feno mifanahy hamboatra sy anefo ny fotsika ho fotorotoro ho fo voadio ho fo vaovao ho fo voatefy ho fo manana fonona velona sy manana fiombona ampiainana amy kristy sy ny fanahiny ka iaina amy fibebana isan'andro sika ary ho olony famonina olona voavela eloka satria no diovy ny rany kristy sy bebany io afatry taona mpanabatisa ny bebaha mba ho velona satria ny olona mipepaka manana jesosy ao anatiny satria voavela heloko izy vita fiavanana amin'andriamanitra izy mantova fiainana mandrakzay izy ianao zany reafana mavaksy sotranao zay jesosy ny fitiavanao manaiky ny entina de tiantany anao mamonjy anay mpanota ndasaka ny ranao miantso anay bebaka ambazonao miditra ao anatin'ny fonay tsy vela ho fahazaranao fianao anay zany sy bebahany zany fa tena tonga anay hanana fotorotoro tokoa satria ao fotorotoro nomenanao jesosy ka raha ho avy ianao raha
zay dia ovonjay andray anao avety sosio ary anao koa iteny aminay avyanareo aitahiny raiko mandova fiainana marakzay zay ro vohatra ho anareo sotra de soso amtrano fitiavandehibe zany amen raiso ny fitahinana afravatesosy ketompisika sy fitiavan'andriamanitra raha ero firaisa sy fomboro.